Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy enina aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 7 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy hatrany aloha ny filazana fampitandremana fa atolotra antsika ny antsipirian'ny vaovao ny toetry ny andro eny amin'ny morontsiraka. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona vitsy fa mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,4 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana somary avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana ary hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.